Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Hal tafahoana aminao indray eto amin'ny tranokalan'ny radio mada.com sy TV mada.com. Irosoa ela amin'ny fifidianana ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara ireo mpanao gazety manerana ny nosy. Miisa 50,000 ireo anaty lisitra vonjimaiky hazo ny karatra mahampanao gazety matianina. Fepetra takiana ahafahana mandray anjara amin'ny fifidianana. Arahintsika ny fanazavan'ny Tahiry Gilbert, kambana amin'ny komisiona mpanome ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety. Eo amin'ny radio fotsiny dia teo amin'ny 500 5,500 no nahazo karatra. Io mbola hodiniana araky ny teniny filoha sy governan-dalàhy fa tsy tena eriky satria mahazo herinandro ny olona mangataka fitaraina anamarika hoe ity tokony tsy hahazo a nefa nahazo a, ity tokony nahazo a nefa tsy nahazo. Ny televiziona na ny fahitalavitra roa sy 500 no nahazo karatra. Ny gazety an-tsoratra 250 no nahazo karatra. Le mandeha amin'ny tranokala nylazaintsika hoe online 150 no nahazo. Mety hisy eritreritrsika hoe ahoana ny online no nahazo. Somary ny antisipevatsika fanao gazety a ny fahazahoan'ireo a karatra noho ny fandinihany komision fa misy olona miaina tsy mivelo ary mandefa vaovao ao anatin'ny otranokaly io a amilimony amin'ny vady aman-janany ary jorony amin'ny mahampanao gazety azy tsy ao anaty lalàna io nefa ny adivantsika hevitra tany antsirabe tamin'ny fivoriana zahay namolavolana ny code de la communication tany antsirabe. Amin'ny fahavalon'ny volana novambra kosa no hanatanterahana ny fifidianana ireo mpikangondana vaovao ao amin'ny olafitry ny mpanao gazety. Misokatra amin'ny 5 volana oktobra ny fametrahana taratasy kofidiana araka izao hitondra ny andro rakoto azy izao. Ny 8 oktobra dia nomena 20 andro le kandida anaovan'ny propagande satria fifidianana ohatra ny fifidianana rehetrarehetra io a dia nomena 20 andro izy zany manomboka 8 oktobra hatramin'ny 6 hatramin'ny 5 volana novambra no anaovany an'izay propagande zay manerana ny Madagasikara mazava ho azy a satria manerana ny Madagasikara ny fifidianana. Ny fifidianana fiodinana voalohany dia ny 8 volana novambra taona 2020. Raha ohatra moa zany ka misy ny mahazo ny atsasa manila mandritra io fifidianana fiodinana voalohany io dia mazava ho azy fa mijanona io ny fifidianana satria efa fantatra amin'ny fotoana idoholy amin'izay zany dia lany. Fa raha toa ka tsy misy kosa ny mahazo ny atsasa manila dia misy ny deuxième tour zany a ho an'le fifidianana zay marihana fa ny filoha ihany ny filoha ihany misy ny fiodinana voaloha sy fiodinana faharoa amin'ny fifidianana io. Dia ny 5 volana novambra any zany a no anaovana an'ilay fiodinana faharoa ny fifidianana zany.